Faly miarabatsika jiaby mpanaraka ny chaîne YouTube vaovao malagasy fa elaela antsika tsy fampitafatafa izay manahoana salama antsika jiaby ve anatokantrano tsirairay avy ihany ny mahakasikasiky ny raharaha politika no paosipasina ho zaraintsika eto mandeha zao ny raharaha-pirenena ary hitantsika hatram'izao mbola tsy misy daty izany fifidianana be ny tanàna izany manoloana zany nefa maneho hevitra ny olo-pirenena fa indrindraindrindra amin'izao fotoana izao ikotra ilay mahitsambo anoloana zany nefa raha hitantsika vidéo amin'izao fotoana izao ty ny lasa tsy fanadino izay débat izay nataon'ny filoha ankehitriny izay mambahoaka ho izareo filoham-pirenena Andry Rajoelina sy filoha Marc Ravalomanana ny zavatra hita nefa dia mifanipaka amin'izany ary hojerentsika fa neho-kevitra nataon'ny kotrola ilay mahitsambo izany amin'izao fotoana izao ty analyse tsotsotra sy famakafakana izay nataony dia mikrosofahana mahantra fandiranovana ny olo-pirenena ny vahoaka rehetra amin'izao fotoana izao ty mijaly tsy misy tsy olona tsy hitaraina amin'izao fotoana izao ty nefa kosa ny filoham-pirenena dia manao selfie na manao rehetrarehetra amin'ny zao rehetra zao fa mahavoavaha olana nefa amin'izao fotoana izao tsy misy vaha olana maharitra hoentina amin'ny firenentsika izay ihany koa no vaovao ho zaraintsika eto raha araka ny analizy hita dia noho ny hetraketraky ny fanonganam-panjakana izay nataon'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ty Andry Rajoelina nahatonga izao rehetrarehetra fijaliana fandiranova amin'ny firenena malalantsika izao ary hitantsika tapré taorian'ny fanonganam-panjakana 7/2009 zay dia tsy nisy na resaka ekonomia na resaka ara-sosialy na ara-politika didijadona ankehitriny amin'izao fotoana izao no zavatra misy didijado amin'ny lafiny rehetrarehetra ary manjaka tokana karazana tenentsika teo zay hoe mpanjaka mijaly ny vahoaka malagasy ary fitondrana teo aloha nitarihin'ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana ihany koa anisany nampiakatra ny resaka ekonomia na resaka sosialy fa indrindrindrindrina sarambabem-bahoaka nahazo asa koa andao ary ho jerentsika faneho-kevitra analyzy izay nataon'ny kotrola ilay mahitsambo izay le firenena zany le Madagasikara zany dia miverina tanteraka amin'ny fanjanahantany amidiny Rajoelina ambongadina amidiny Rajoelina ambongadina de raha ohatra ka miteny Andry Rajoelina hoe misy ino zany invité manokana resaka amin'ny Macron de faly be daholo ny gasy hoe tena ny invité ny Macron tena ny resaka de resa be fa herinandro zay miezaka ny mpamono hafa ry Serasera Mada sy ny compte volodolo retretro manapro fa tena invité ny Macron de ny important de gasy zany de le hoe izy invité manoka ny Macron zay no important aminazy fa tsy ohatra hoe ina moa zany le nandehanany tany hoe iny ty ataony Andry Rajoelina tena hoe le avy antranana ka ny gasy zany ny telopolo tapitrisa zay mijaly fadiranovana de mitaza potsiny amin'ny zavatra ataony Rajoelina amin'ny fivarotanana ny Madagasikara tsikelikely angamba tsara raha manao ino zany jery todika kely tsika hoe iza moa le Rajoelina zay toanany vitsivitsy ao ty ho manina no toanana ary tadiavina anjaka mandra-pahafaty eo amin'ny fitondrany Andry Rajoelina iza le Andry Rajoelina ny député zato isanjato manoa anazy io ny miaramila sy ny rehetrarehetra mpanjapanjakana hatrany amin'ny fokotany hatrany ambany any manao ny Andry Rajoelina daholo manao zay hijanonany amin'ny fitondrana iza moa le Andry Rajoelina Andry Rajoelina de olona ino moa zany tsy afaka BPC akory ny double de ny Andry Tao Rasalama de ny Union Intérieure Béorique de izy no nahita sy bazalaka angetroka de nasaina nanao directeur commercial de nampidirina maire de avy frantsay de hoe hita frantsay hoe ty banty intéressant aminay ty satria le profil le olona bado tady amin'ny frantsay raha ohatra ka amin'ny frantsay milaza fa hoe amitié franco-malgasy ina moa zany alliance française lien historique raha miteny frantsay hoe misy fakatiavana be Madagasikara sy la France de manina ny Madagasikara mahantra hatramin'ny farany la France misy puissance mondiale raha ohatra ve mieritreritra hoe anao soni tsy haiko inona projet de développement Madagasikara fandraisana ara-toekarena ho isan'andro
raha ohatra hoe la France nieritreritra ny ampandrosoan'i Madagasikara satria hoe projet de développement mankatso mankaroa dia Andry Rajoelina ve novidin'ny la France ho filohan'i Madagasikara satria Andry Rajoelina nofidiny andeha hanonga mpanjakana. Raha ohatra hoe la France mieritreritra fa tena hoe mety ampandrosana Madagasikara na misy eritreritra kely saina kely conscience kely ny la France hoe tena mba mijaly nge reto fireneny reto ty Madagasikara kiny tena fitetaka amin'ny tany tena mijaly ny vahoaka telopolo tapitrisa raha nanana eritreritra la France hoe ampandrosana Madagasikara tsy Andry Rajoelina mihitsy nataony anina teo fa mety amin'ny la France Andry Rajoelina. Andry Rajoelina no azo la France mora manipulena satria olona tsy mpanana BPC, olona bandim-piainoana ary olona opportuniste mpananoatra occasion be le Rajoelina nanambady sy zaraka angetiko izy dia ohatr'izay ary olona tsy mitsitsy Andry Rajoelina amin'ny zavatra rehetrarehetra fitiavatena sy rehetrarehetra amin'ny lainga sy rehetrarehetra ary zay mihitsy ny tena mety amin'ny la France. Fidiny la France Andry Rajoelina nanonga-panjakana tamin'ny 2009. Inona moa ny tanjona nanonganana inona moa zany fanjakany izy moa i Ravalomanana. Marina fa mety hoe nanao dijady Ravalomanana manana fa titeny Ravalomanana rehetrarehetra fa raha ohatra ny situation nisy tamin'ny 2009 ny toe-karena Madagasikara sy ny position Madagasikara amin'ny rehetrarehetra par rapport amin'izao misy amintsika zao dia ngamba dia tena inona moa zany tsy haiko nanenany gasy nanaiky fanomana-panjakana nahoana amin'izao fotoan'izao fa farafahatsiny tamin'ny andro Ravalomanana mbola nisy zany lalàna zany tamin'ny andro Ravalomanana mbola nisy sakafo ny olona tamin'ny andro Ravalomanana mbola tsara ny lalana na izy reny manao an'io zany tsy diratsika iny zany fa par rapport amin'izao fotoan'izao tsisy tsony ny androm-panjakana potehany Andry Rajoelina tanteraka ny rehetrarehetra nipotehany lalàna tsisy lalàna tsony ao misy olona azo migadraina fotsiny tsisy procès tsisy minona tonga gadraina fotsiny misy olona efa migadra dia inona moa zany averina gadraina indray tsisy procès tsisy ninina tsisy lalàna matahotra azy daholo na amin'ny ino moa zany amin'ny ministèren'ny justice tsisy ny androm-panjakana toy ny antenimieram-pirenena tsisy ny HCC tsisy ny fifidianana tsisy ny démocratie tsisy ny liberté d'expression tsisy ny ninona tsony fa poteny Andry Rajoelina tanteraka Madagasikara. Dia izy moa le Andry Rajoelina araka teniko teo Andry Rajoelina dia le bandy tery Besarety tery dia nanonga mpanjakana vo nanonga mpanjakana izy tokony teny dia efa nafantarany gasy hoe tabe le bandy ty zany laza izy hoe ndalan'olo nareo makany Ambotsihatra fantany tsara fa voatifitra le olo reny. Araka ny hitantsika teo zay hitantsika manko ny faneho-kevitra nataon'ny Kotrole Mahitramo zay andao hojerentsika ihany koa débat izay nataon'ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana sy filohan-kehitriny Andry Rajoelina mazava manko ny faneho-kevitra ary ny hita maso ary azo trapahitanana dia mipetrapetraka tsara nefa ny plan na faneho-kevitra ataon'ny Andriamatoa filoha teo aloha Marc Ravalomanana nipetrapetraka tsara ny plan nanana drafitra matipaika filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana fa nisoparina hoe tokony hisy ny fitsinjaram-pahefana tena izy amin'izao fotoana izao ve misy tokoa izany fitsinjaram-pahefana tena izy zany mipetraka ny fanontaniana ho antsika rehetrarehetra misy tokoa ve zany ataontsika hoe fitsinjaram-pahefana tena izy zany mivangongo ary i Andry Rajoelina ihany angamba no manapa-kevitra amin'izao rehetrarehetra zao izany tsy mahatonga saina ny olona pirenena rehetrarehetra fa indrindraindrindra zany ao amin'ny CENI fa indrindraindrindra zay amin'ny gouvernemanta ny premier ministre Tsay Christian na ireto ataontsika hoe CENI na ireto ataontsika hoe HCC ireto ny olo-pirenena rehetrarehetra amin'izao fotoana izao dia tokony ho tonga saina amin'izany rehetra zany koa izany ihany koa ny faneho-kevitra natao ao anatin'ity débat ity ary hitantsika izay natao tenentsika teo zay anisan'ny Ravalomanana nampivoatra ny any amin'ny faritra ara-sosialy zany na ara-ekônomia na ara-fandriam-pahalemana ny lamindamina kokoa ny tamin'ny fitondrana filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana raha ampitahaina manao analizy tsotsotra itsika amin'izao fotoana izao ity raha ny hita amin'izao fotoana izao dia tsy ahitana n'izany zava-misy zany eto amin'ny firenena fa tsy mandeha amin'ny laona ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny ohatra zao azo trapahitana ny jiro ve mandeha ny rano ve mandeha délestage etseroa rano tsy misy handrona tsy misy sotrona ary tsy fananana asa misy ve amin'izao fotoana izao hita amin'izao koa ny ara-manampitrotraka ary ny tsy fandriam-pahalemana izay vono olona sy tapadoha etseroa
mijaly tokoa ny vahoaka malagasy efa tsisy mpiahitrony angamba raha araka jerena analizy-trotrotra izay ny lasa manko tsy fanadino ary ny mahagaga dia mbola misy ihany ireto mpanaraka anazy reto eo ny vahoaka izay omena kely dia mifidy anazy eo ny solombavambahoaka omena ihany koa titeno tsy mitsery vahoaka izay nifidy anazy maro anisa ny filoham-pirenena ankehitriny dia any vahoaka rehetrarehetra fa tsy any solombavambahoaka na ny vahoaka izay nifidividy anareo fa ny vahoaka malagasy rehefa mahantra ny vahoaka malagasy dia ny malagasy ray manontolo zany araka anazy mba ho maro anisa ary hanao izay tiany hatao mba hilatsaka indray izy amin'ny fifidianana amin'ny 2028 izao tsy maintsy hanova lalàna izay koa jerentsika manko fa neho-kevitra débat izay poakaty izay fa neho-kevitra nataon'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ty Andry Rajoelina raha ampitahaina amin'ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana hita ihany ny niveau traikefa izay ananany filoham-pirenena Marc Ravalomanana zay ao ary ho jerentsika izay fa neho-kevitra na débat ny lasa sy fanadino izay natao ry zareo izay fa akoatran'izay a dia ohatrany gaga ihany a tamina hita nytia manifesto ty satria misarina hélicoptera eto dia mba te antany hoe mba hélicoptera firy moa nividiny nga président Ravalomanana tamin'izy nitontra aotra na tsy nisy izahay tompoko na hoe voasazy ny fianakaviam-bairaisam-pirenena tsy nisy fanampiana avy any ivelany na vidy hélicoptera anankitelo a idivana amin'ny asan-dalo rehefa ho lany filohan'ny république eo a miteny ary velo rano nataoko amin'ny vahoaka malagasy hélicoptera folo novidiko a hitandrona amin'ny filaminana manerana ny Madagasikara sotra to sotranao président Ravalomanana ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ainao manana an'ilay manifesto manana mihitsy a sady gaga hoe manifeste ve manifeste zany a dia pejy anankiray hoeti lazana hoe inona ny entana misy ao amin'le sambo ny oentina manifeste ve ny tondrana ny firenena ohatrany mba tsy mety a resaka tsy fandriam-pahalemana andreo afatiko amin'ny saina ny tsy fandriam-pahalemana ny poitra ny rongatra taoriana ny 5 ny andro zay le izy mita manana tarimarika omeko anao raha mila tarimarika koa ianao tsy aleo aloha ahy andeha le resaka satria tamin'ireny a taorianan'le fanonganam-panjakana dia ny mparitaka ireo fitaovam-bedina sy ny basy ary dia tsy voafehy intsony a tsy voaverina intsony izy ireny lasa nataon'ireo fitaovana entina mpitahorana entina fitadiavam-bola ka na inona resahana raha mbola tsy miverina eto amin'ity fireneny ity le hoe fitsinjaram-pahefana tena izy na ho afarana daholy ary ny expert rehetra avy any États-Unis avy any Belgique hélicoptera ry tsisy Belgique le izy dia lizy a zavatra tianankiray tiako resahana hoe apetrakitsika aloha zany tanina hoe ina ny politika miainga apetrakitsika le fitsinjaram-pahefana tena izy miainga avy any amin'ny fokotany dia eo amin'ny androm-pasim-pokon'olona amin'ny fokotany a no malala tsara fandehan'ny raha io dia rehefa avy eo a miakatra makeo amin'ny commune apetraka ny asma be ny tanàna be ny tanàna ny tompon'ny tanàna izy premier magistrat de la ville noho izany zany a averiny zay faharoa makaty amin'ny faritra zay zavatra anankiray dia rehefa avy eo ireo mpitandro filaminan'ireo tsy azo sangisanginindreo tsy azo tondrana olona venivelandreo hanao démonstration tsy tatry zareo zany tsy tatry zany satria izy apetraka hoe te mpitandro filaminana ko angalan'olona venivelona fa zao tokony atao fanaraka aminy a dia izy no hofanina makany a dia sena manao an'le izy zay zavatra hitako anaovana an'io a ary io misy taktika io tsy ho resahana eto zao rehefa hitanao fa ho fixentsika io faranatsika io ty Marc Ravalomanana fa vitatsika manao an'izany azy efa tahotra fepotona orinan'ny mahafoloam-pirenenao no anomezanao toky ny vahoaka malagasy hoe rava ny asan-dalo ny mpanao kidina pinina ny asan-jolasy sy ny zao eto zany a ny fandriam-pahalemana ny zara maromaro tsy vita fotsiny hoe a nda atao a ny fanafoanana ny dalo tsy maintsy créena koa ny asa ho an'ny olona tena satria tena lasaka katerena tsy maintsy atao zany le création d'emploi tsy maintsy ezahatsika ny ahafahana manentana ny olona rehetra ny amin'ny fokotany amin'ny fokon'olona omena azy ny sakafo zany tsy maintsy atao dia menao fiam-potoana hoe fiam-potoana iny mame anareo 100 andro a hitany avatsika ny hoe farafahelany zay
zato andro ny azy ny any président Rajoel firy andro no anafoanana ny fandriam-pahalemana. Ny anahy tsy andrasako hoe lany a efa tonga eto ny expert efa tonga eto ny drone tsy andrasako hoe ho lany a vao andray andraikitra ary zao ny zavatra holazaiko tsy haiko fa afangaro ny président Ravalomanana daholo le zavatra rehetrarehetra satria milaza izy hoe ilaina ny fitsinjaram-pahefana ny fotony nefa izy a milaza voanino anazy tsara hoe mila présidence matanjaka mifanipaka ane zany le matanjaka dia ao amin'ny daholo ny fahefana rehetra hoe anova constitution izy am'izany zao ny zavatra ampatsahivina jerevy tsara fa mialatsiny aloha président kely fotsiny ya le fasoary manajanao aray aman-dreny zoky le izy a hoe le décentralisation effective ngeno ataoko e fa tsy hoe iza le président Perrine da hiditra amin'ny anina zay fotsiny zay ataoko décentralisation tsy effective mifanaraka tompoko ny hoe entre ny présidentielle forte sy ny décentralisation décentralisation a omena mihitsy ny fahefana any fotony fa miresaka am'izany any ianao dia zao ameko atotanisa sy atotataratasy ianao président fa alohatsika tsy mendrika antsony nga mavoaka malagasy ho fitahana toy izay ary ny faneho-kevitra natao zareo izay ary hitatsika ny vana analyse ary ahoana ny fandraisantsika vahoaka malagasy mpijery amin'izao fotoana izao tokoa satria mahantra fadiranova zao amin'izao fotoana izao ny malagasy toy ny jiro sy rano sy rehetrarehetra mitondra fanjakana nefa tsy mamaha olana ary tsy mijery vahaolana maharitra hoentina hijaliana amin'ny délestage sy tsy fisiana rano sotroina ity na handrona zany hatao ina ny rano dia tsy misy mitaraina ny vahoaka na ny adiego na ny anosibe na ny atsinanana toliara na tamatavy atsinanana na ny andrefa mazenga fa indrindraindrindra ny tapitanana na Antananarivo tsy mihetsika ny vahoaka malagasy fa mijaly mifotra ao anatinao satria zareo mampiasa ny herim-pamoretana izay atao zareo izay ihany koa no masaka no azaroantsika androany ary misaotra antsika hatrany mijery any chaîne YouTube tsika vaovao malagasy ary azadino miabone na manao zay na manao commentaire afahantsika ahatsara zavatra izay makasitraka misaotra tompolahy makately tompoko vavy